Ny Fiangonana Fanahin'ny Voninahitra dia manolotra ho anao. Manompo Andriamanitra Mpamorona. I Aviniaina izany tsisy taovam-pananana nandritra ny fotoana niainany, roa taona i Aviniaina, dia izao voninahitra an'Andriamanitra fa efa misy tena efa tomombana tanteraka ny taovam-pananan'i Aviniaina teto. Ny anarany atao hoe Mahagaga. Tokony atao opération fa tsy afaka mandeha irery aho fa tsy maintsy misy béquille androany. Nafahan'i Jesosy izy a! Sitrana soamatsara, mitehafa mafy ianao ho an'i Jesosy! Mitehafa mafy ianao ho an'i Jesosy e! Seminera iarahanao amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Rodolphe Dafiniarivo ao amin'ny Rallye des Miracles. Sabotsy 23 janoary amin'ny 9 ora maraina etsy Tanambao Ambalavato ampitan'ny Collège Nobel. Manompo Andriamanitra Mpamorona.